Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa, ny ty vera. Why toa lasa misy volofotsy akindry? Le tsy inona kizony ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Mouchoir blanc, mouchoir taratasitri. Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tonga sondray ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao talata fa 4 volana aogositra reto ny lohatenitsika. Misarasara ny filoham-pirenena ny amin'ny fanaovana ny fifidianana ben'ny tanàna amin'ny ity taontina tsy ranantany ny mpanao gazety Androany. Ao anatin'ny olona tanterahina ho apetraka amin'ny tia ny fotodrafitrasa izay andraisana ny Papa François eny amin'ny 15 ny somandrakizay isan'aratsika tao anatin'ny fampiralaam-baovao koa izany. Olona roa no voasambotra ahina ho namony ilay vazaha sy ny vadiny ary ny zanak'izy ireo tany Toamasina. Ary ho apetraka amin'ity herinandro ity ny fanampirao takelaka misy ireo laharana ifandraisana mivantana amin'ny polisy-pirenena izay tafiditra indrindra ao anatin'ny ezaka ataony eo anivon'ny polisy-pirenena amin'izao fotoana izao. Niakatra ho 7 hetsy sy 20 tapitrisa ny sampona eto Madagasikara raha ny vokatra vonjimaika tamin'ny fanatanterahana ny fanisambahoaka tamin'ny taona 2024. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena tsy ny fitaovam-piadiana no olana hoy ny filoha amerikanina Donald Trump fa ny fahasalamana ratsana no tokony hanaovana ezaka taorian'ilay trangana fitifirana fobe niseho tao Etazonia ny farany herinandro lasa teo. Ampifaliana indray no iarabanantsika tsirairay avy eny tokantrano any amin'ity alina ity ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Hitondratsika ao anatin'ny zanam-pandaharana teny anglisy i Pierre Dine Razafitra Malana sy Anjarakotona Ray ao anatin'ny tapany faharoa isan'ny koa zanam-pandaharana insolite izay ho jerentsika miaraka amin'izay fa andao aloha hijery ireo vaovao izay nasongadina ito miaraka amina lafim-baovao hafa ihany koa. Setran'ny politika araky ny fanambara taminao teo dia mbola misalasala aloha ny filohan'ny republika ny amin'ny antahana tanterahina na tsy ny fifidianana communaly amin'ny tonty. Ny filan-kevitry ny ministra amin'ity herinandro ity na amin'ny herinandro ambony no amaritra ny raha ny fanazavana izay nomeny hatrany. Nambarana ny fivavona ny fitondrana saingy ny seni sy ny dinika iarana amin'ny ministry ny atany no tena amaritra izany voalohany tsy nisy ny eritreritra ny anovy ireo mpitantana ho PDS raha ny fanazavana ny filoham-pirenena hatrany. Anisany nomariny filoha kosa nefa fa mila mpitantana vaovao ny tanàna n'Antananarivo renivohitra nomariny fa anisany manemitra ny fifidianana ireo tokony milaza ny amin'ny tsy tokony anatanterahana izany ho rahantsika ny fanampanazavana ny filoham-pirenena. Misy manana eritreritra n'olo PDS eo anjarany vahoaka no mijery hoe navita ny asany be mibe ny tanàna tao anatin'izay efa taona ny tanàna an'izay miova ve ny tanàna sany nikorotana ny nadio ve ny tanàna sany naloto dia anjarany vahoaka no manapaka an'izay amin'ny fifidianana izay ho atao ny fidy an'izay be ny tanàna tena mahavita azy tena afaka mpandroso ny firenena dia izay ny zavatra ho atao idinika amin'ny filan-kevitry ny ministra anontany ny seniny tena koa anontany ihany koa ny ministra ny atany mikasika ny hoe afaka miroso marina ve amin'ny fifidianana be ny tanàntsika.
fa mahakasika ny lafy mavaoava kosa indray no tanterahina androany ny fianianany télé général ny Bianco andrian'irina laza nambarany tamin'izany fa hitondra fanovana eo anivony ity rafitra manokana miady amin'ny kolikoly ity ny tenany anisan'ny hozerena manokana ny mikasika ny fanadiadiana momby ireo olona voatoroka tsitsitsy izy ary anao izay amongorana izany antsy primbavao hoentiny irina André Malala sy Doda Rajaranjato amintsika. Veloran'ny fitondrana ny ady amin'ny kolikoly manoloana izay nilaza ny filoham-pirenena fa anisan'ny vaindondra raha ny fitondrana tariny ny fampidinana ny tany kolikoly ary hatramin'ny famongorana izany tsy jery tavan'olona ny mpitondra fa anasazy ireo mpanao kolikoly. O tena indépendant ny Bianco ary io tsisy fifatenana na iza tratrany amin'ny resaka kolikoly dia tokony ho saziany lalàna avokoa. Zao mantsy ny zavatra mitranga maro loatra ary efa tafiditra ao anatin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy indrindra fa ny tombo-draharaha rehetrarehetra ny resaka kolikoly. Namafisin'ny ministry ny fitsarana fa sakana tsy mampandroso antsika amin'ny sehatra rehetra ny kolikoly manan-karena i Madagasikara saingy mahantra toe-tsaina hoy izy. Le mentalité-tsika mihitsy no simba. Misy namana miteny fa hoe tsy hanan-karena mihitsy ianao raha tsy manao kolikoly. Dia zany ny apprécier ny namany. Mampanehelo zany ny toe-tsaina anjaka eto amin'ny firenentsika. Tsy androso mihitsy Madagasikara mbola zany foana ny toe-tsaintsika. Lahara-pahamehan'ny tale général vaovao ny anova ny fomba fiasa eo anivon'ny bureau mahaleo-tena misanany ady amin'ny kolikoly apetraka ny fiaraha-misalahy mba ahitana vokatra aingana sy mivaingana. Ankoatra io, isy ny fanatsarana ny fahaiza-mitarika nambarany fa hitondra paikady rehetra izy andiniana lalina ireo izay voasaringotra amin'izany. Tsy anisan'ireo olona tia miroso amin'ny famonjana izy raha ny notsim-pihiny fa tsy maintsy isy ny fanadiadiana. Mila fotoana noho izany ny fanadiadiana fa tsy sanatria ataotao foana natao petatoko satria raha sanatria ka maivamaivana ny vesatra hoentina manoloana amin'ny fitsarana na dia nisy aza ny fanaovana kolikoly dia ho zava-poana ihany zany satria ny fenitra dia hoe aleo managadra tena azo antoka toy izay managadra olona nefa kely ny vesatra. Ndikan'izany zany dia mitaky fotoana ny fanadiadiana eo ezahana nefa na izany na tsy izany ny anatanteraka azy atsakany sy andavany ka ny fotoana dia tsisy tompony fotoana. Nanao antsoavy ihany koa ny tale général ny Bianco vaovao ny amin'ny tokony hanovana ny didim-panjakana mikasika ny rafitry ny Bianco no tsendriny manokana ihany koa ny mikasika ny fanambaram-pananana no tanterahina androany ny fianianan'ny tale général vaovao ny Bianco andrian'irina laza Eric izay nisolo ny toerany andria mifidy Jean-Louis. Fa iray volana katroka alohan'ny atongavan'ny papa Ray Masina dia efa vita ny 700 ny toerana natondrosana ny lamesa lehibe eny Soa mandrakizay. Efa voafaritra avokoa ny toeram-pidirana sy ny fivoahana eny amin'ny kianja entitra ireo komity mpiarakara amin'ity fandraisana ny lehibe ny fiangonana katolika ity ka maro ireo toromarika mila araina na ho an'ireo mpino izany na ho an'ireo sokajin'olona iasa mandritra izany araka ity andindiny vaovao hoentiny fenoaja Arianina sy Kasambola manana amintsika ity. Tany mirefy 7 hektara natokana anatanterahana ny lamesa lehibe ho ataon'ny Papa François ny 20 septambra ho avy izao eny Soa mandrakizay. 7 hektara ho atokana ho an'ireo mpino ary toerana iantsonan'ny fiainana 3 hektara. Samy anana ny toerana avokoa ireo mpino rehetra avy any amin'ny faritany. Izara toerana eo amin'ny 30 eo ny kianja malalaka. Mba tsy ampikorotana ny fifamoivoizana sy ny famonjena ny eny Soa mandrakizay dia efa natokana ny toerana idirana sy ivoahana eny an-toerana. Misy lalana efatra zany, 3 miditra amin'ny Soa mandrakizay dia misy ny avy aty amin'ny Tsarasotra izay fahitanareo iny lalana mazava be iny, misy ny avy aty Kadikely lafy dia misy ny avy ato amin'ny Paul Minol. Sy ny lalana anankiray mba ahafahana mamoaka ny olona mba tsy toerana ray daholo avy aty Akorondrano miditra dia avy ary misy avaratra misy le lalana ohatran'ny rokady iny mamonjy aty Tsarasotra. Anampy ny mpino amin'ny andro takela isan-karazany manoro ny toerana tokony andehanana toy ny trano-pivoahana sy ny sisa. Ankoatr'izay mitodika aty Madagasikara ny mason'izao tontolo izao amin'ny fotoana io
700 ireo mpanao gazety avy any ivelany sy eto an-toerana andrakotra io fotoana lehibe io. Mpanao gazety katolika ny 430 amin'izy ireo. Ao amin'ny Carlton Manosy kosa no isy ny fotoanan'ny mpanao gazety mandritra izany. Afaka mampita mivantana ny fotoam-bavaka enso mandrakizay avokoa ireo fahitalavitra rehetra eto Madagasikara. Rarana kosa no hanao fampitana mivantana amin'ny alalan'ny finday enso mandrakizay raha ny toromarika nomen'ny avy ao Vatican. Ankoatra ireo toromarika mifehy mpanao gazety ireo dia entanina anaraka ny toromarika ihany koa ireo mpino rehetra. Miainga avy eny kilometatra faharoa mandrapatonga aty amin'ny Ansiatora dia mandeha papa mobile ny papa ary tongotra vahoaka ny lalana rehetra andehanany. Ny papa Ray Masina tompoko dia tsy afaka hiaritra adiny 7 ohatra ny barea eny amin'ny lalana fa 5-30 minitra ny faharetan'ny lalana ao diavany. Tsy azo atao ary tena voarara miazakazaka mandeha manaraka ny papa Ray Masina na mandeha makasary miazakazaka manaraka azy tsy ny amin'ny andron'io fahaenina ny volana septambra io ihany fa ny amin'ny fotoana rehetra andalovany ka andehanany anatin'ny papa mobile na eo Soamandrakizay zany na eny amin'ny lalana. Hoentitra ny fitandronan'ny filaminana mandritra izany. Polisy manodidina ny 540 hoetseny izay samy ny fifamoivoizana sy ny fitandronan'ny filaminana amin'ny ankapobeny. Toy ireo laminana rehetra tsy azo ataony mitondra fitaovana mety andratra eny an-toerana toy ny tavoahangy vy sy ny zavatra maranitra isan-karazany. Efa omanina dian'izao ihany koa ny sain'ny mpino rehetra na katolika na mpino kristiana izany fa mety misy amintsika no tsy afaka hita mivantana na akaiky ny papa Ray Masina noho ny hateren'ny fotoana izay ataona marinana fa ranisy ny fanamarihana avy teo anivo ny seraseran'ny fiadidinan'ny repoblika no dia nanambara fa ny Vatikana sy ny fiangonana katolika no tena mikarakara ity famangina apostolika ity fa manohana ara logistika sy ara-pitaovana ara-tserasera ny fiadidinan'ny repoblika. Isento ao anatin'ny dokam-barotra isika raha iverenantsika ny vaovao teo dia isy hatrany ny fanomezam-baovao miandalana ho ataontsika mandra-pahatonga n'izay fotoana 9 novambra hahatongavan'ny papa Ray Masina eto Madagasikara izay. Rehefa ny ao anatsika dokam-barotra. Itony logitea amidra anatin'ny tapan'ny faharoa ny l'actu isika fatrangam-piarahamonina no resantsika amina oram-pianakaviana manodidina ny 20 taona teratany frantsay sy ny vadiny ary ny zanak'izy ireo vao entaona monja no hita faty tao amin'ny trano fonenany tao vohitsara. Dépôt 4e Thomasina ny alatsinainy fa 13 volana May lasa teo ka izao ataorina famotorana izay no nahatrarana sy naharenesana vaovao. Olona roa no voasambotra tany Manoro vokatra izany ho atolotra ny fitsarana izy ireo ary hokarohina ny namany izay voalaza fa adonikotrika ny famonoana ireto telo-mianaka ireto Rotano Menjanahary no mitondra ny vaovao eo amin'ny sariny misy Rasafinjatovo. Telo volana ty aorina tratra tao Manoro tao amin'ny commune Ambodibonara Fokontany manakana ireo ahina tamin'ny famonoana ireo olona telo mianaka tao Vohitsara dépôt 4e Thomasina voalohany. Raha tsy ahivina ny alatsinainy 13 volana May 2024 lasa teo nahitana vatamangatsika nisy telo mianaka ireto. Ny fofona maimbo ny mparitaka tao an-tanàna no nanaitra avoaka teo an-toerana ka nahatonga azy ireo niantso ny mpitandro filaminana avy hatrany. Nisy fatin'olona anankitelo tato tamin'ny fotoan'andro izay nisy namono tato an-trano. Ny toerana nakanan'ireny olona ireny angambany raha araka ny fahitatsika ny fitafiny ary tsy olona avy eto an-drenivohitra izy. Izany hoe ry zareo ireny zany ny vadiny gardien izay niandry an'ity tanàna ity tamin'ny fotoan'andro sy izay olona nampiatra noho ny tato nandritra ny fotoana nateto an'zareo. Teo zany zareo no mitsiry ny eritreritra ny amonany ny olona tato an-trano mba ahazahoany zareo vola. Dia rehefa vita ny nataony dia nivoaka nitsoaka nakany Manoro zareo. Raha fanazavana voaray tany an-tanàna iray miampitalakana mandritrana ora 7 manaraka ny ranomasin'ny mpangalana nahitana ireto olona ireto izay azo vokatry ny vaovao nomen'ny olona tsara sitrapo. Rehefa natao ny fisamborana noentina avy hatrany ny verina teto Thomasina ilay vadin'ny mpiamina an-tanàna sy ilay namany nanao ny asa ratsy. Ilay voaroro tompon'antoka kosa tafatsoaka tamin'ny fotoana io. Raha araka ny tatitra azonay tany amin'ny fokotany isan'ny zareo
dia olona efa nisy tantara ratsy tany amin'ny toerana nisy azy ireo olona ireo izany hoe efa namono olona tany mivarotra mananjara efa mangalatromby ary nandositra an'izay alatromby izay nakany akarany taty Tomasina dia izy motsary nitady asa dia kanjo mbola navita heloko hafa indray izy teto. Taoriana fanadidina sy ny fisavana natao ireo olona roa tratra mbola hita tena amin'izy ireo ny solosaina sy ny finday izay nalaina nandritra famonoana ary nanambara izy ireo nandritra ny fanadidina natao azy ireo hatrany fa vola 7 alina ariary no nanakarama azy ireo namonoana izy 3 mianankireto. Entina mihitsy mba ialana hoe sao dia voakapoko polisy na sao dia manaikinaiky foana ilay olona fa nentina tia toerana mihitsy izy naneho antsika hoe taiza ny toerana misy azy inona daholo taiza namonoana an'ilay olona inona ny nataony rehefa avy eo mba ahafahany fitsarana manao ny asa ny amantsaka sandavana. Raha ny vaovao iray farany io hariva io tratrany polisy tany Mahanoro ilay mpiambina ny tanàna izay voalaza fa antidony kotrika ity famonoana tamin'ny fomba fianao-bibiana ity. Olona efa voaroroa tamin'ny asa famonoana olona hafa tany amin'ny faritra mananjara sy manakary reto na havanina loza mahatsiravina teto Tomasina ireto raha ny fanazavana voaray hatrany. Miseratra ny fandriam-pahalemana hatrany ho apetraka amin'ity herinandro ity ny fanampin'ireo takelaka misy ireo laharana ifandraisana mivantana amin'ny polisy mpirenena. Efa tafapetraka ihany koa ny laharana maitso 1.700 handraisana fitarainana eny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato. Politika ny polisy mpirenena ny anakaiky hatrany ny vahoaka ary no amafisina izay fomba fiasa izay nandritry ny fitsidihan'ny ministry ny filaminam-bahoaka tena nivo ny commissariat central teny Tsaralalàna androany isan'ireo nanatrika izany ary mitatitra ny vaovao amintsika miaro soa Rojoravaka sika sambola manana. Fampanazana ny fitsipika amin'ny feno polisy, fanamafisana ny fomba fiasa araka ilay hoe police de visibilité manome antoka amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananana. Nisongadina ireo nandritra ny fitsidihan'ny ministry ny filaminam-bahoaka ny commissariat central tety Tsaralalàna. Zany hoe tokony tsy salasala mihitsy zany ny olona miantso ireo 1991 raha manana olana izy na eo am-piangany zany no mpatongavana ka misy polisy manao tsy mety amin'izay olona izay dia afaka miantso anay izy andraisina ny fipetra. Tafiditra anatin'ny toromarika omenao ireo polisy ny fanatsarana ny fomba fiasa mba hanakaiky hatrany vahoaka isan'ny paikady ny fampiasana ny laharana maitso ohatra ny 991 apetraka eny amin'ny serana mpiara-manidina hiadina manokana amin'ny famaran'olona sy ny famohana tsokosoko ny harem-pirenena toy ny vatosoa ny volamena sy ny sisa. Tsy mahamenatra miteny fa somary miakatra kely koa ny toan'ny criminalité tao Antananarivo dia misy fomba fiasa misy directive nomena an'ireo namana mpiara-miasa ireo marina dia marina fa manao ny tena fanao tokoa ny lehibe neto na neto Tsimondrano zany na commissaire central na ny Avaradrano mbola hafa ihany raha ny tena midina eto sady mireconforter ny namana mpiara-miasa mba mahery an-zareo. Ampitombona ihany koa ireo takelaka mirakitra ny laharana tsara ho fantatra ifandraisana mivantana amin'ny polisy mpirenena ka azo antsoina maimaim-pona 420 ora amin'ny 420 ora ifampizarana vaovao raha misy ny tranga mampiaya iampy 17 izany takelaka izany amin'ity herinandro ity ka isan'ny toerana ahitana ny takelaka ny Analamahitsy, Antanimena, Diga, Anosy, Anosy Be, Akatim-bahoaka, Anosy Zato ary Ampitatavika. Fa niakatra ho 520 sy ny zany hoe niakatra ho 520 tapitrisa ny isan'ny reponina eto Madagasikara raha ny vokatra havonjo maika tamin'ny fanatanterahana ny fanasambahoaka ny taona 20 sy 20. Vokatra avy amin'ireo distrika no nahafana nahazo io isa vonjo maika io mbola andrasana kosa ny avy amin'ny isa tokantrano ho ahafahana mamoaka ny isa ofisialy io aloha hatreto no hiasana mandra-pivoany isa tena izy raha araiky ny fanazavana izay voazainy Pierre Dina raha safindramanana sy Dolphe Rakotoniaina. Eo andalam-pamoahana ny isam-pona ny tompony andraikitra efa nivoaka kosa nefa ny isa vonjo maika izay ahafahany rehetra hiasana. Misa 7 tapitrisa ny pony eto Madagasikara raha araka ny valiny vonjo maika avy amin'ireo distrika eto Madagasikara taotriny ny fanadihadina natao farany teo. Maro anisan'izany ary ny vehivavy izay mitotaly eo amin'ny 13 tapitrisa eo raha toka boriborina eo amin'ny 12 tapitrisa mahery eo ireo lehilahy.
mbola azo lazaina hoe vonjy maika ny vokatra zay navoakany androany satria ny questionnaire zay tonga avy any amin'ny faritra rehetrarehetra any amintsika miteny zao zany mbola eo ampanaovana ny saisie-any zahay dia zay saisie zay nefa mbola any amin'ny septembre octobre any vao tapitra dia à partir an'izay zany zay aorinan'izay vao afaka manao ny traitement ny données rehetrarehetra hoe avy any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Tsy nitsahan-tombo tokoa ny isan'ny mponina nahitana fiakarany 4 sy 2 hetsy izany teo anelanelany taona 5.700 ka hatramin'ny 3.700 ny tombo 4.7 sy 200 sy 7 seninala sy 3 hetsy kosa izany teo anelanelany 3.700 ka hatramin'ny 8.0 sy 2 fiakarana izay voalaza fa isan'ny taona mitaky paikady goavana ho an'ny fanjakana etsy ankilany ny fahalalana izany mba hifanaraka amin'izay ny fododrafitrasa sy ny maro hafa. Dia hoe zava-baovao loatra zay isa zay satria efa hitakitatsika ihany tetsy teroa hoe eo amin'izay salanisa izay no misy atsika. Fa ny zava-dehibe dia voalohany indrindra aloha ny fitombon'ny mponina zay avo loatra ankehitriny. Miara-mahita isika fa iakinan'ny aim-pirenena ary iakinan'ny toe-karena amin'ny ankapobeny ny zava-misy amin'ny lafin'ny mponina. Eo amin'izay ataontsika hoe amin'ny lafin'ny fitombon'ny mponina ohatra zao dia hitantsika tao zany fa 387 000 par an ny zazateraka eto Madagasikara dia azontsika atao avy hatrany zany mikajikajy mifanandrify amin'izay dia hitantsika fa raha mbola mitohy zay fitombon'ny isan'ny mponina izay dia ao anatin'ny 20 taona dia ho avy eny ny isan'ny mponina eto Madagasikara. Mbola andrasana kosa ny vokatra avy amin'ny isan'ny tokantrano amin'izao fotoana izao ka ohatrin'ny volana septambra any ho any vao hivoaka ny isa ofisialy raha araka ny fanazavana. Fa mpiasaka mpanjakana Anarivony izay mikambana ao amin'ny CNAPS isan-taona no isitraka ny fiahina ara-tsosialy izay omeny ny fikambanana iray. Heverina hitondra vahaolana ho azy ireo hanatsarana ny fahasalamana no antony izao fanomezana tantsoroka azy ireo izao amin'ny alalan'ny vola izay nangorony io antoky io no hanomezana fanampiana ireo fianakaviana ireo araka ny vaovao entiny Pierre Dindra Safindramanana sy Daolo Farakotony aina Atravy. Olana ho an'ireo mpiasa-mpanjakana na ireo efa nisotro ronono na ireo mbola amperinasa matetika ny tsy fampiny antokaram-pahasalamana ho azy ireo izay isan'ny zo tokony hanana ny mpiasa iray. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra izao tonga hatrany amin'ny 500 isanjato ireo mpiasa tsy tafiditra ao amin'ny CNAPS sy manana fiantohana ara-pahasalamana araka ny fanadihadiana ny taona 2012. No ny fahatsapana ireo no nahatonga ny fikambanana iray anampy amin'ny fandraisan-tanana ireo mpiasa nisy anefa ny fepetra napetraka izy ireo. Ny vola aloha raha ohatra ka hiditra ao anatin'ny io moa zany efa misy tantana napetraka tamin'ny hatramin'ny fiandohana dia ny vola aloha ny montant cotisation moa zany dia arivo ho andreo mpikambana ao anatin'ny CNAPS fa misy fandraisana tanana izay ataon'ny CNAPS ihany koa entiny mameno an'izay cotisation izay latsakemboka aloha izay mba ahafahana misitraka ny fiantohana ara-pahasalamana rehetra izay atolotra azy. Ny fiantohana tsy azo sokajiana 100 isanjato izany hoe raha mbola aretina voatratra aty ampendohany raha mbola tsy tena marary mafy zany le olona dia ao anatin'ny 100 isanjato ihany. Isan'ny ara-iasa amin'ny fikambanana io amin'ny fanatanterana ny fiahina ara-tsosialy ny CNAPS natao androany ary ny fifanovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny rotonta. Fa hiverenantsika ny sehatry ny fandriam-pahalemana toeramantsy ny fampanjakana izany fandriam-pahalemana zany any mitapany atsimon'ny Nosiny izay ataon'ny ZRPS Alpha na ny farim-piadidina manokana ho fametrahana ny fandriam-pahalemana. Etsika maro no ataon'ireo miaramila Anarivony fa ny tena goavana dia ny famakina ireo ankizy izay famaharan'ireo dahalo sy ny fitobiny ireo ombialatra raha araiky ny tatitra nataon'ny jeneraly Andriamasinana Michel William izay lehibe ny ZRPS Alpha tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo. Ankizy maro amin'ny tapany atsimon'ny Nosy no efa ravan'ireo miaramila ny ZRPS na farita miaramila manokana ho fametrahana fandriam-pahalemana. Kizy izay famaharan'ireo dahalo sy anangonan'izy ireo ny omby azony isan'izany Isandra, Ambalakindresy, Andrandambo, Besakoa,
Esira ary ny farany teo dia ny any Sakozato ao anatin'ny distrikna Kazoabo. Ity faran'izay natafavoana omby 300 mahery sy nafatesana dahalo no fifandonana teo amin'izy ireo sy ireo miaramila ny ZRPS Alpha. Tsy tananjavonany kosa ny lehiben'ireo dahalo tao amin'ny kizony Sakozato antsoina hoe Jaonary. Marobe ny resaka mikasika ny dahalo olon ratsy izy ireo ary resinay tena olona tena tsy mbola fahavalo fa olona mpiray-tanindrazana fa tena hoe mpamon'olona gaigila ary tena mpanao asa matsiravina any amin'ireny toeran'ireny. Afaka midina any nareo manao fanadihadiana amin'ireo olona rehetra nanao an'izany asa zany niaran'izany herisetra nataon'izy ireo zany ary tsy afeniny zany fa mampalahelo ny olona tia amin'ny hoe manao kravaty sy ny namany miresaka tia amin'ny aina manjery dia milaza ny vaovao tsy marina rehetra zao raha manana taratasy sy ny namany izy dia afaka mitondra an'izany taratasy zany eo masony tompona andraikitra fa tsy ny olona ratsy dahalo enjeny ary indray no lazaina sy atsarainy eto amin'ny aina manjery azafady kosa fa tsy zay ngamba ny tena seritra misy atsika amin'izao fotoana fa asa io andeha hiady ny diana ihany fa tsy andeha toroteny sanatria fa ty zay dia efa mamerina foana azonareo tao manafina azy ny toerana zay tianareo anafiana azy ihany fa dia tady azy amin'ny fomba miaramila zay eny fa na dia anatin'ny lavabisika dia karoanay zany olona zany ary tsy maintsy azonay na velona na maty. Atoby mavalan'omby voaro ao Antanimeva distrika Morombe ireo omby rehetra azo tamin'ny famakiana ireo kizy ireo no mareny lehibe ny ZRPS Alpha fa ao anatin'ny fanaran-dalàna hatrany naovan'izy ireo ny asany. Tanjona metraka ny fandriampahalemana any amin'ireo faritra 5 iadidiny ZRPS Alpha araka ny baiko ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Fa iseritry ny teknôlôjia sy ny haivoary indray kosa olana tsy iroso ny tanora amin'ny fananganana orinasa ny tsy fahampin'ny tosika arabola. Sarotra ny manatanteraka ny tetikasa raha toka tsy misy ny oenti-manana amin'izany. Maro ireo tanora no manana tetikasa kanefa raha tsy misy ny fanohanana arabola sarotra ny ampiaran'izany eo amin'ny sehatra matianina. Fenoaja Ariana sy misy razavin-jatovo no nanao ny fanadihadiana. Amam-bolana maro no nanomana ireto mpianatra ireto ny tetikasan'izy ireo mba hampandrosoana ny sehatry ny fiompiana eto an-toerana mba ahafahana manamarina ny fahalavorarian'ny fikaroana nefa dia mbola mandalo andrana isan-karazany ny voka-pikaroan'ireo mpianatra vao afaka ampahafantarina. Anjaton'ireo tetikasa avohitreto fa anisan'ny miavaka ity fiompiana bitro ity. Fianakaviana bitro avy any ivelany izy ireto. Géant de Flandre ny anarany zany hoe izany rasy bitro anisan'ny rasina bitro ngeza indrindra maneran-tany hatrany amin'ny 12 kilo izy rehefa lehibe fa zao zany izy mbola alazo de hoe moi 5 kilo latsaka kely eo izy sady ny ameliorer andreo no namboatra provende avy amin'ny alalan'ny tsipolitra io tsipolitra io zany efa nijerena le tany protéine ao anatiny ambony mety tsara amin'le izy zany izy satria andrana voalohany nataonay le izy misy andry be volbery angora tena hoe lapin de salon izy moa sady animaux de compagnie zany de afaka ompiana amin'izay mampety an'olona rehetrarehetra ohatra hoe orientena amin'ny resaka sakafo izy dia mety ohatra hoe atao animaux de compagnie izy dia mety. Ankoatra izay misy ihany koa ny famokarana entona azo avy amin'ny fako na hodina ahafahana mahandro sakafo betsaka ny lalana izoana vao mahazo ny vokatra farany ireo mpianatra mpiarika. Valorisation na déchets biologiques dia ivalorisena anazy ataonay biogaz dia ny processus nampiasainay processus de fermentation zany mba hamadihana anazy ho biogaz dia fermentena anatin'ny ry le anatin'le bidon mavomavo le déchets biologiques dia rehefa feno ny condition rehetrarehetra dia mamoaka gaz izy essentiellement gaz anankiroa ny avoakany dia récupérena anatin'le chambre à air izy dia io gaz io efa afaka mirehatra fa ampiakarina ny énergie calorifique an'le izy dia épurena atao anatin'ity zavatra ity le épurena atao anatin'ity produit chimique ity le gaz dia piégeny ato ny partie le gaz anankiray le gaz tsy mirehatra dia après an'io izy dia mivoaka eto izy efa mirehatra. Nanosika ireto tanora maro ireto ny finiavana ampandrosa Madagasikara amin'ny alalan'ny fikarohana zava-baovao na ny fanavaozana ny efa misy. Tsy ampitosika ireo tanora malagasy eo amin'ny resaka arabola tsy afaka mandroso eo amin'ny sehatry ny matiana izy ireo raha toa ka tsy ampy ny oenti-manana. Fa sehatry ny fanatanjahantena indray.
anaingy rampitso vamarainbeny maki vehivavy izay azo any Afrika Atsimo hiatrika ny dingana farany ho an'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika taranja rugby sokajy vehivavy. Ankoatry ny mahatompon-daka ny Afrika dia dingana hiatrehana ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany taranja rugby sokajy vehivavy izay atao any Nouvelle-Zélande ihany koa. Ity hoatrehany maki vehivavy ity mialoha ny andehanan'izy ireo rampitso dia tonga nangatatsodrano tamin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena izy ireo eo Takarivio tamin'ny fotoana io no nanomezan'ny ministra Timka Roberto Vatsindalana kely azy ireo nampanantena moa ireo maki vehivavy fa hiady mafy amin'ity fifananana ity. Fa misehatra amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany ny groupe Aro. Maneho taratra izany ny trano fivahinianana Aro Hotel ny Antsirabe sy ny Manda Beach Hotel ny Folopointe nisy raha teo androany ny fanamafisana ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka samihafa. Inona kosa no mampiavaka ny Aro Hotel sy ny Manda Beach Hotel rao ny sary. Isan'ireo trano fivahinianana sangany any amin'ny faritra Vakinankaratra ny Aro Hotel Antsirabe gidana 3 taorian'ny fanavaozana nanomboka ny taona 2024 toerana raitra sy avolenta no andraisananao eto ahitana efitra sy toeram-pisakafoana ho an'ny fivoriana sy ny lanonana samihafa. Antampo-tanàna no misy ny Aro Hotel ka sady akaiky ny banky, ny poste, ny gare no tsy lavitra ny komisaria izany hoe azo antoka tsara ny fandriampahalemana. Manana trano toerana fandraisam-bahiny atao hoe avoleta miverina amin'ny maizy azy ny orinasa Aro Hotel Antsirabe. 570 moa nisan'ny trano fandraisam-bahiny zavatra vaovao indrindra nanisan'ny namboarina atao amin'ny orinasa Aro Hotel dia ny toerana fanaovana sport ohatran'ny salle de sport, ny hammam, sauna ary ny salle de massage. Amin'ny hôtely au nord mazy moa zany dia manana ny groupe de secours reny izy 200 kVA. Any amin'ny faritra Tsinanana kosa no misy ny Manda Beach Hotel ao Folopointe, tontolo Mahatamana mianoka anaty rivotra madio miaraka amin'ny ranomasina sy ny torapasika no ivantananao eto. 27 ny toerana azo atoriana ao anatin'izay ny bungalow sy ny chambre familiale. Azo ivanamparana tsara ny fialamboly sy ny fanatanjahantena. Any Folopointe no misy ny ranomasina ataontsika hoe lagon bleu protégé par des barrières de corail. Raha ivahiny ao Manda Beach ianareo dia les pieds dans l'eau izy ny fitenenana vao mifoa dia avy dia ao amin'ny ranomasina afaka milalao. Toy izany koa malaza be eto amintsika ny resaka délestage. Tsy ho tsapantsika izany rehefa tonga any Manda Beach satria ny direction générale ny groupe dia ny safidy manokana mihitsy ny hoe andao hividy groupe matanjaka indrindra mba hitsonjovana an'izay le hoe confort ho an'ny client izay. Isan'ny mampiditra vola vahiny eto Madagasikara ny fahamaroan'ny mpizahantany ary mandray anjara amin'ny fampiroboroboana sehatra ny groupe Aro amin'ny alalan'ny Aro Hotel sy ny Manda Beach Hotel. Antony tonga ny fiaonana nanamafisana ny fiara-miasa amin'ireo agence de voyage sy ny tour opérateur. Raha ny Manda Beach zao dia hafa ny ohatran'ny hoe commission afaka ombenan'ny tour opérateur, raha amin'ny Aro Hotel dia afaka koa fa samy manana ny anitry ny azy ireo. Mitanjona tia nahatongavana androany fotsiny dia hoe hiara iasa miroborobo bebe kokoa ny groupe Aro miaraka amin'ireto hôtely anankiroa lehibe reto sy indrindrindrindra koa ireo tour opérateur manatanteraka ny fanamafisana sy fanatsarana ny fizahantany eto Madagasikara. Fotoana ny fialan-tsasatra zao ary mbola tsy tara raha toka mbola mitsidika ireny toerana ireny satria efa akaiky ihany koa ny fidiran'ny mpianatra amin'ny voalohany amin'ny fiandohan'ny volana aogositra iny. Ho an'ny amin'ny vaovao avy any ivelany indray isika satria taorian'ilay trangana fitifirana faobe indromian-taona ny tranga tao États-Unis tao anatin'ny iray andro monja ny alahady teo dia nisy ny fahalandresaka sy ny teny nataon'ny afro-américaine.
androany tokoa ny filoha amerikana Donald Trump vao nanao fanambarana taoriny ireny tranga ireny isany songadina nandritra ny lahateny nataony ny nilazany fa ny fahasalamana ara-tsaina no fototry ny olana rehetra mahatonga ireny trangana herisetra ireny fa tsy ny fitaovam-piadiana velively mariana nefa fa tafiakatra raiky amin'ny 30 ireo namony ainy ary amin'ny 10 maro ireo naratra vokatra ilay fitifirana faobe ny tranga tao El Paso sy Dayton ny farany herinandro lasa teo. Ny santatra ny lahateny nataon'ny filoha amerikana Donald Trump ny fitsikerana ny internet sy ny jeux vidéo izay nambarany fa mampitsiry hevidratsy ary mampirongatra ny herisetra ao Etazonia. Taorian'ilay trangana fitifirana faobe indroa ataona ny tranga tao Etazonia tato anatin'ny iray andro monja ny alahateo. Tsy nanome tsiny ny fahafahana mihazona fitaovam-piadiana loatra araky ny fangatahany mponina taoriny ny voniny ny filoha amerikana. Ny fanavaozana sy fanatsarana ny fahasalamana ara-tsaina no tokony anaovana ezaka hoy izy, indrindra ny fandraisana an-tanan'ireo marary saina. Io no tena fototry ny olana rehetra raha araky ny fanambarana nataon'ny filoha amerikana fa tsy ny fitaovam-piadiana. Face the death penalty. Manameloka ireo rehetra izay mbola mivohy foronan-kevitra fa ambony mihoatra ny rehetra ny olona fotsy. Ankoatra io dia ambaraketona fa voaheloka mandra-pahafatiny ireo rehetra tompon'antoka tamin'ny nivonin'olona faobe iny. Hatreto noho izany dia tsy mbola misy lalàna vaovao mikasika ny famerana ny fahazona mampiasa fitaovam-piadiana. Mariana nefa fa tafiakatra raiky amin'ny 30 ireo namony ainy ary amin'ny 10 maro ireo naratra vokatra ilay fitifirana faobe ny tranga tao El Paso tao Texas ary ny iray faharoa tao Dayton tao Ohio ny alady lasa teo. Vaovan'ireo mpifindramona sy mpisopinenana kosa indray afantatra fa ampiatrano ireo mpisopinenana avy any Libia Espagne efa andalana ireo zato mahery hoentiny sambo Open Arms sisa voaravitra tamin'ilay sambo rendrika ny alakamisy lasa teo miaina anaty tebiteby sy tsy fahasalamana tanteraka moa ireo mpifindramona ireo ndao aratsika vetrany ary ny fanadihadiana. Raiky amby 20 amin'izao ireo mpifindramona avy any Libia mbola eny ambony ranomasina nandritry ny andro maromaro. Sisa voavonjy tamin'ny fahavakisany sambo nitondra mpifindramona tamin'ny alakamisy teo ireo. Sambo mpamonjy voina Espagnol antsoina hoe Open Arms ity mitondra azy ireo ity. Mbola any an-dranomasina kosa ilay sambo rendrika nitondra ireto mpifindramona ireto hatramin'ny voalohany. Efa eo ampamolavolana ny fifanarahana andraisan'ireo mpifindramona sy mpisopinenana avy any Libia ny vondrona Europeana amin'izao fotoana. Izay no teny fampaherezana nataon'ny mpanorona ny fikambanana misahana ny vonjy-voina Proactiva Open Arms ao Espagne raha ny tantarany fahoriana ny ainan'ireo tao anatin'ilay sambo. They treat us like animal. Everindry zareo toy ny biby izahay manoatra noho ny biby aza. Daroka raha inadaky isan'andro nefa ataon'ny fitaovana ahazoana vola. Toerana feno herisetra loatra ao Libia, maty izahay raha mbola averinany. If you get me back here, there. Nitsipaka ny antsona taon'ny Espagne, ampiatra noho ny ireto mpisopinenana ireto anefa Italia. Efa nanambara ny tompona ndraiky mpanjakana Italiana fa hoentitra ny fanaraha-maso ny sistaniny ary tsy mankasitraka ny fidiran'ny sambo mpamonjy voina Open Arms avelively izy ireo. Any Espagne izany no any fanantenana ampiatrano ireto mpisopinenana ireto. Efa nangataka tamin'ny fitondram-panjakana ny ben'ny tanàna ny Valence mba andefasana ny sambo Open Arms hitodi-do any aminy. Araky ny fantatra dia mila famonjena angan'ireo mpifindramona mbola any an-dranomasina noho ny toe-pahasalaman'izy ireo. Betsaka ireo tratran'ny fanaviana sy toradava vokatry ny fiakaran'ny maripana sy ny amandona iainana mampitebiteby ny zava-misy. Araky ny fantatra ny maraina teo, mbola lavidavitra manakaiky ny nosy italiana Lampedusa ilay sambo mpamonjy voina, manondia ny azo any Espagne. Mbola misy sambo kely hafa ihany koa mirendreny manerana ny ranomasina Mediterranéen ankehitriny, manavitra raha sendra misy mpisopinenana tratran'ny tranga toy izao. Tamin'ny alahady teo izao, 70 ireo efa navotana ary nalefa ny Malta. Andrasana araka izany ny fahatongavany Open Arms any Espagne. Izay aloha no azonazongadina tamin'ireo vaovao androany ampatsahivina aminao izy ireo misalasala ny filoham-pirenena ny amin'ny fanaovana ny fifidianana be ny tanàna amin'ity taona ity na tsy raha nanontaniana ireo mpanao gazety androany. Teo ihany koa ny fanatanterahana ny fiananan'ny secrétaire général Bianco androany fa ny anisan'ny vaovao nijerevantsika teo ihany koa ny fiomanana eo amin'ny fikarakarana sy ny
fandraisana ny fahatongavan'ny papa Ray Masina satria dia efa saika tombovana avokoa sy folo isanjato eo ny fotodrafitrasa eny Soamandrakizay. Fa olona telo no voasambotra izay ina olona mono ilay vazaha sy ny vadiny ary ny zanak'izy ireo tany Tomasina anisany vaovao narahantsika teo izany ary fanotaratra fa mapetraka amin'ity herinandro ity ny fanampin'ireo takelaka misy ireo laharana ifandraisana mivantana amin'ny polisim-pirenena. Ary niakatra ho fito hetsy sy 520 tapitrisa ny isan'ny mponina eto Madagasikara raha ny vokatra vonjimaika tamin'ny fanatanterahana ny fanisan'ny-bahoaka ny taona 2020 sy 2020. Atolotra anao kosa indray ary ireo zanam-pandarana ho arantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Voambolana mikasika ny lalao nosy izay indray no zaraina amintsika ato anatin'ny teny anglisy annual. Efidratsy nataon'ity iray mpianakaviana izay voatery manefa sazy telo amin'ny fitopolo taona an-tranomaizina tan'ireo ety mba hitsoahana ny fonja indray kosa no hafa kely entina amintsika. Ndao anaraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto.